Faly tafahaona aminareo indray amin'ny alalan'izao fandaharana mahakasika ny toetry ny andro izao. Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Hatramin'ny sabotsy sy alahady teo izao tsika dia samy nahatsapa fa nandrivotra be mihitsy ny andro. Tany Arivonimamo tany ary moa nisy nilaza hoe fa angaha hono misy rivodoza. Tsia dia tsia ny valin'izay. Izao no tena antony, lasa matanjaka be indray ilay anticyclone, dia vokatr'izay dia matanjaka ihany koa ilay rivotra alizay na tsiokatsimo no ilazantsika azy amin'ny teny malagasy, dia iny ilany atsinanana iray manontolo iny aty amin'ny tendrony atsimo sy aty avaratra andrefan'ny nosintsika aty, Ripy andriaka hajaina dia iangaviana ianareo mba hampiato izay asa izay aloha ao anatin'ny efatr'andro misesy satria tena misamboaravoara be mihitsy ny ranomasina sady mitsoka mafy io rivotra io dia mba hiarovana ny antsika no antony itenenana izay dia mino izay fa hanaraka izay toromarika izay isika. Ho eran'i Madagasikara izany dia saika handrivotra foana ny andro mandritra ity herinandro ity. Vokatr'izay ihany koa dia milatsaka indray ny maripana. Raha ny mety ho toetry ny andro rahampitso, vokatr'io tanjaky ny alizay io hatrany dia manorana vao maraina ny aty Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, hatrany Avatovavy Fitovinany any. Rehefa matanjaka toy izao moa ny alizay dia mahazo erikerika ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany vao maraina. Malomaloka kely ny andro any amin'iny ilany atsimo atsinanana sy atsimo nosy iny, fa ny ilany andrefana iray manontolo kosa anefa dia hibaliaka ny masoandro saika mandra-paharivan'ny andro izany. Na izany aza dia aza adino mitsoka ny rivotra ary mitsoka mafy izy io. Dia ny tolakandro dia mbola hitohy hanorana ihany ny ilany atsinanan'ny nosintsika fa hivadika orana tandrifindrahona izany. Dia andrahona kely ny andro ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Raha ny vinavina ho an'ny maripana dia tafalatsaka hatrany amin'ny 6 degré celsius ny ambany indrindra any amin'ny Vakinankaratra ary tsy mihoatra ny 10 degré celsius izany ho an'ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny vinavina ho an'ny ambony indrindra indray dia kisaka kely aty amin'ny renivohitr'i Menabe sy aty Atsimo Andrefana aty ny ambony indrindra raha ny vinavina hitanay 32 degré celsius izany ho an'ny rahampitso. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa anefa manodidina 17 hatramin'ny 18 degré celsius ary izay hakelin'ny elanelan'ny ambany indrindra sy ny ambony indrindra izay no ahatsapantsika fa ohatran'ny hoe mangatsiaka foana ny andro mandra-paharivan'ny andro. Indrindra izany ho antsika eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia ny any Paris ihany no hifandimby ny rahona sy ny masoandro, fa ny any Milan, Johannesburg, Nairobi dia hibaliaka ny masoandro. Ny any Bangkok sady mahatratra 35 degré celsius ny maripana no hanorana tandrifin-drahona. Ho an'ireo nosy manodidina antsika, Saika mitovitovy amin'i Madagasikara, hanorana tandrifin-drahona ny any Port Louis sy Seychelles, fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Comores sy Saint Denis. Dia mirary herinandro feno fahavitrihana ho antsika mianakavy, dia amin'ny herinandro indray tsika mihaona. Mandra-pihaona indray ary tompoko.